salama dolo o androany antsika de ndaho aryiresadresaka ny vaovao malaza tamin'ity herinandro ity tsy ino na mo izany fa vaovao makasika ny panina izany hoe makasika ny kristin zanamasoa izay anao fanambaranyna mavavay tamin' nyfarany herinandro iny a fa afantatra tamin'ity farafarany herinandro ity dia niasorina tsy osolombavimboaka nytsony izy ary tsy hoisany eo amin'ny flontempreiantsony zany a raha araky ny didy zay navoaka ny hasce familoany zay dia azdin manao kommentair ambanyity vidéo ity mba afanamandravina ndre ny evitrarehtr znya anoatskavdmanaraka eoadinany koa y milaky ny vidontsika aryad ay atrany oy a'sanantsika mba afanar manarka sy tapaka ny videojl tmatataay zao ny fanaovana azy tsy ampindretr ntsika fa avitrany tonga devavandaayfntatsika sara fa i kristinezanamaso dia isany vehivavy izay sombavimbahoaka afidy tany ambaty finandrahana ary nahazo salanisa <laughs> ambony dia ambony moa izzany nahalany an'zany kristine zanamaso zany a raha tany amhnyfaritra iny izany hoe avy any amin'ny faritra ny fianarantsy hoany zany a ny vehivav ary isany ny tna andraikitra lehibe raha hohan'ny firehenamalagasy izany vehivav izany satra a voafidy ho anteny mirampirenena izay nisahana andraikitra ta anaty antoana maromaro izy a tamin'izany andraikitra izay andraikhitanyizany fony ireny fahitantsika ny kolectivité kandida dia efa nanangasangasa ady fa tsy ni ara-dia tamin'ny antoko tgv izy fa miaraka tamin'ireo collektivité kandida izay nanao fitokonana sy ny fangatahana eti jeroa ireny ary niezaka i raha matoa tamin'izany fotoana izany fa niezaka ny tsy an-dany amin'ny aty jeroa a fa nanaraka anysakasiandavany amin'izayne veriny fa mety sy mahatsara ny voaka malagasy sy ny malagasy rehetra fa de teo zay zay nefa dia tsy nahavaki ntody mihitsy a raha ny faneoan-kevitry ny kristina zanamasoa mandraky itiany androany satria na dia ny ezaka aza izy tamin'n'zany fotona izany naneo ny heviny aminy sy fankasitrahany ny ofiritsahany ofoloha anrajoelona fa tsy nahasakana an'izany mihitsy izy mandraky itiany androany fa iny hitantsika iny nyvalin'ny fidianana farany teo fa lany soman-tsara andrimato anrajoelina ary tamin'ny salanisa ambony dia ambony zany hoe premier tour de vita samy ny ezaka nanao fangatahana sy fitarainana ary iany koa ny vitorina tany aminyasese daholy ny an-danin'ny sin-kilina ary ny tsirairay ho anyreo rehetra izay mpanao politika raha ho any madagasikara izy zany fa kinanjo dia nolavina sese daholy izay vitorina izay nataonaizy ireo zay a fa toy ny rano nararaka amin'ny vato sy niditra tany anatin'ny akory fa teo velany fotsiny de samy'ny aly ompirofina izany dia iny fanambarana izay nataon'ny kristinazanamasoa tamin'ny faraparany herinandro iny izay nilaza fa dsy fanantenana izy satria tsy arakarakaniritrretin'izy ireo tamin'ny sivosroarivo no zavatra nitranga raha hoarina amin'ny zavatra misy ami'izao ankehitrina izao satria naht izy ireo fa tenaoaftka rytena nlatsiny akat tateraka amin'ny fahitana izy ireo ny faantrana zay mahazo mivoaka malagasy amin'izao fotoana izao ka izay no natonga azy anaon'ny faneho akeviny iny a tsy midika kory zany hoe fanakanampanjakana fa mba naneo hevitra izy arakany fahitanny zavamisy akehitin'zao isan-tanzay nefa dia naneo hevitra ireo solmahoaka izay ao anatn'ny vondriny rd izany hoe ao anatn'ny mapar sy ny tgv i zany izaytonga de naa aketsirano ary nanameloka nykristinrazanamaso rahanahenaoan'zay faneo akevinzay y iny avtrany fa nadefa fitoriana any amin'ny asc izay fitorina mirakitra ary mangataka ny fanesorana any kristendrazanamaso tsy sombavaboaka itsony mba tsy anany izayimmnité parlementaire zayamin'yneakevitra eeramb ahatonga az tsy hitenitenytony tsy nyandrelany ass fa avtrany tonga dia namaly zay fitorina fangatahany ireo sombavaboaka ird zay satria ireo moa zany ao anatin'ny toko tgv izay maso mandidy am'zao fotoana izao a

republikany madagasikara izay fa hiverina ootsotra tahaka azy ireo tany ampiandohana itany manoloana izay rehetra izay dia samy naneo heviny daholy ny voaka malagasy ary maro dia maro ihany koa ny voaka malagasy noho nankahery andramatoa kristinyrazanamasoa raha tohaka voahositra tamin'izay toerana izay efa nyandrakita ny tao anatin'ny fotoana maro izay teo ihany koa ireo ankamoaka maromaro izay niraikitra ny karama sy ny volany raisiny kristiny razanamasoa isambolana izay misy milaza fa noho ny efa hodiva hifarana ny fotoam-piasany ka mety noho izay y no mahatonga azy nanao aniny fiteny iny satria malahelo sahady hony izy a amin'n'ireo volabe izay raisi n isam-bolana sy ireo carbirant izay natokana ho azy satria milaza moa ny vahoaka sasany aminy hoe ela jiaby zay no tsy nyteny satria nahazo tombontsoa maro tao anatiny ho fitondraana eo fa rehefa hita fadi vaofarana ny fitondrasany dia zahy vaomodi ny teny hoe disy fanantenana sy tsy arakaraka nyritriretiny ny zavamisy ka otra ny hafahafaiany a ho ireo izay nanao kommantara nandritra n'iny lahateny izay nataon'ny kristinyrazanamaso iny ary ny zavatra hita tokoamantsya raha ny fitondrana anis atramin'izay dia samy milaza amin'ny mahatsara azy ny rehetra raha toaka mahazo tombontsoha fa raha ohatra kosa ny fitondrana anankiray ka tsy aza honyolona anakiray ny tombontsoany a fa nampiena ireo tombontsoa izay foazony dia lazainy fa ratsy ilay fitondrana ka izany ndrindra no mahatonga ahy milaza hoe tsara ny fitondrana raha toaka mahazo tomotsoa ianao fa ratsy kosa izy a raha toaka manotohina an'izay tomotsoa foazonao izay ka noho izany dia samy manana ny tsarany a sy samy manana ny ratsi ny eo fa mety tsy hitovy ny tsara sy ny ratsy aminy tsirairay ka noho izany dia samia manodinytena ary samia miaini ny feon'ny feritreretiny ary samia ihany koa mametra ampanotanina aminy hoe tena mandrosy ve ny madagasikara amin'izao fotoana izao sa ahoana raha ny fahitany tsirairay azy sahirana ve ny vahoaka malagasy sa lasa mahanditra sy fadyranovana ny vahoaka ankehitriny ary efa sahirana ve ny vahoaka malagasy tany ampiantohana tany sa voatsela ny vahoaka malagasy no nyaina tamin'n'izany fahasahiranana izany satria manko isika matetika fali ny hanometsiny ny mpitondra nefa isika voaka malagasy mihitsy no mila manova fijery sy manova famindra amin'ny zavatra izay mahazatra antsika atramin'izay na eo amin'ny lafininana izany a na eo amin'ny lafininana ka andrasantsika arakaizany hoe ahoana sy ahoana no mety hotohiny ity tantara ity izany hoe no mety hotohiny io fanesorana andramatoa kristyny razana masoa io mety ho izy dosie hivoaka indray ve sa ahoana no hotohinyo raharaha io raha tohaka hirotsako ho fidinina o sombavimbahoaka any amin'ny faritra izay nadidiany izy mety mbola ho lany ve sa ahoana raha ny fijiriny tsirairay azy ary raha toaka miverina la ny sombavimbahoaka indray izy amin'ny fitianana manaraka io dia mety ahoana indray ny fandraisany ascc ny fanapahan-keviny amin'izay fotoana izay hamel azy ho lany ve ireo rehetra izay nandray fanapahan-kevitra tamin'ny fanesorana azy tsy sombaboaka intsony sav efa tsy ho afaka hirotsaka intsony izy a aak ny reny fanisorana azy ireny napetrako izay fantanina rehetra izaya ka iarahantsika mamaly ao anatn'nykomantaranyity video ity izay arahamony oela tomboklasy tomboko vavy manasitsika rehetra anaoommentaramban'nity vdo itymb faamandraarneeeomanaitsia ihany ko ilakenyvdonsi ary azo dino miabony amin'nsainnantsika mba hahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video zay lefa ny am saa sisy tao matao atagasy tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka dia ai' rahroso